Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano mpanaraka ny fahitalavitra mbs. Tonga soa indray eto amin'ny fandaharana Mafilotra, iarahantsika amin'ny Chef Marius. Bonjour Chef. Miarahaba ny soa dia miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny fandaharana Mafilotra eto amin'ny mbs. Tonga koa ny fotoana iarahantsika amin'ny fandaharana sakafo sy ny Mafilotra eto amin'ny mbs. Inona vaovao soa? Tsy dia misy vaovao fa izao vita cyclone izao. Vita cyclone. Ie. Ny sakafontsika androany an, misy message anankiroa an tonga ao amiko an, hoe mpianatra avy any Vontovorona iray an, mpianatra avy any Diego ny iray an, dia miresaka fahafahampo daholo izy roa satria samy mpianatra fa ny iray any Diego ny iray any Vontovorona. Mba ameo sakafo zay chef Marius mba rehefa alahady nefa ny zavatra problème-nay hozy izy an, de sady manao devoir zay manomana boky an no mahandro sakafo an, de inona le mba tsy hiverimberenana eo amin'ny hafa tonga de atokonao an, de ao de ao, inona zany tsy tripy zany? Mangazo. Mangazo. Ka izay an, amin'ny resaka fahafahampo an, misaotra anareo an, ny miantso an, de ny mba torohevitra kely omeko anareo an, Rehefa mandefa sms ry tompoko a, dia aza atao lava be le resaka tonga de le tianao tenenina tena manjary lasa lava be le resaka, za de ianona ianona ianona, omeo fotsiny ny anaranao a, de ny toerana misy anao a, de ny asa ataonao a, de inona le fanontanianao a, tonga de alefa fa lasa lava be rehefa be dia be ny sms sy ny MP milatsaka ao. Lasa kamo chef mamaky anazy. Hisento kely tsika soa tonga dia ametritsika ny fafapo amin'ny mafilotra ny mpijery ny mbs. Eny ary. Fandala mafilotra eto amin'ny mbs. Isan'andro amin'ny enina ora sasany maraina. Aza adino ny best of isak'alahady amin'ny iray ora tolakandro. Miaraka amin'ny Chef Marius. Eny ary, inona Chef Marius ilay sakafo natokana ho an'ny Le mpianatra. Ie. Le votovorona aloha no resahantsika voalohany fa izy no akaiky indrindra eo an. Ny zavatra ataontsika ary an. Tena inspiraka vao miala mihitsy ty a. Inspiraka vao tonga tany Matsika miala. vilany aloha a, ataontsika eto. Alaivo ny misy poulet io a. Blanc de poulet, Blanc de poulet. verdure. Dia manampy anazy eo ny voatabia, tongolo, poivron sy fromage. Tsika zany tato ato ohatra nanao poulet foana. Dia ny tongolo gasy tsy Oui. adino. Nanao poulet foana tsika tato ato satria ny antony a Dia anatin'ny fahavokarana an, tsy fahavokaran'ny poulet fa fa mahabetsaka ny akoho zao hum. Hay misy fotoana koa zany ny akoho Misy betsaka tena dia misy betsaka. fotoana Rehefa ririnina ny andro dia vitsy ny akoho satria sarotra be ny miompy akoho rehefa ririnina ny andro. Hay Zao ve? mafana ny andro dia betsaka ny akoho an, alefa arotsika. Zavatra ataontsika ary, lasa ary. Eo tsika manaraka tsara nareo an. Hitanao sao misy diso, ny cahier, stylo, ny crayon de couleur, ny règle décimètre, ny équerre. Omanina daholo. Sakafo ny andrahoina dia mila règle. Spaghetti a, ataoko eto ty. Spaghetti a, tongolo lay a, fromage a, oignon a, poivron vert a, tomate a, blanc de poulet, antsy a, fandrikitana antsy, dia vilany. Voilà. Zavatra ataontsika ary. Eh, chef Marie ty mahita zavatra. Za koa nge gaga ny tenako koa indraindray. Tena marina tena hoe. Spaghetti zany iny. Zao ary an, sady manao devoir nareo zany an, fa mba. Ah mijery an'i chef Maurice kosa angamba tsy manao devoir. Ah rehefa le andro. Le mahandro anazy. Rehefa mahandro spaghetti hoa an de ohatran'ny lohana tavoahangina rano eau minérale ohatr'izao an ny hohanin'ny olona iray. Satria anao zany anankiray ohatranao an, ataontsika ao iny. Tsy tapahana zany fa tonga dia alefa lavalava. Tsy azo tapahana ny spaghetti fa tezitra ny italiana. Za bidesin'ny zanak'osy miteny an'izany hoe papa aza tapahana ny spaghetti. Io an, dia amakintsika oignon an, anankiray. Manaraka tsara ianao tsy tsy tononiko ny anaranao an. Tsy maninona na tononiko chef. Ah tsy ianao fa le olona le Ay, le olona nandefa message. Le olona nangataka an'le izy. Anankiray an, ataontsika bebe an, ohatran'izao. Vetivety zany le tongolo. Eo zany iny. De poivron anankiray an. Poivron vert anankiray an. Poivron vert anankiray an. De ao ny fanariana fakotsika. Dia ataoko en dé daholo. Ie, rehefa en dé ny voalohany an, dia tsy maintsy en dé daholo koa ny manaraka. Tena mianatra lesona tsara. Tadidiko chef e. Ah, manaraka lesona tsara. Dia atao en dé daholo an. Ataontsika ato amin'ny ilany ato, ataontsika mitokatokana mihitsy aloha. Ataontsika indray ny tomaty anankiray ihany an. Anankiray dia ampy. Aha, ity indray an, Tsy asorina ny voany a. Tsy asorina ny voany. Mhm, fa tonga de tonga de alefa ohatran'izao. Mhm. En dé. Tamin'ity indray mitoraka ity zany a, tsy nasorina ny voanina voatabia fa mhm. tonga de tetehana. Ny voatabia no tsy asorina ny voany a. Eny. Eh, fa tsy zavatra hafa akory. De ataoko eto indray ity a. Eo zany izy eo a. Mhm. De manaraka an'izay a, blanc de poulet a, maka tsika ho an'olona iray a. Lasa ary alaintsika na ny olona iray a. Tsy efa ampy an'lah ve lesy ty? Kely loatra kosa io chef. Ah, ampy anazy io ka. Tsy ampy anah aloha io fa za e, fa za manokana Ampy tsy ampy anazy io. anah io. Io ve izy fefany koa? 100 grammes ny olona iray dia efa tokony ampy ny hena. Ty a, dia ataoko eto ty a. Izany hoe natao tao anaty vilany a, Mhm, dia maka. spaghetti a, tongolo, Mhm. poivron vert a, voatabia, dia nanaraka teo ny akoho, en dé daholo izany rehetra rehetra izany. Tongolo lay koa dia Manaraka- tiako madinika. Mhm, tongolo gasy. Oui. Ataoko akoho. Ampiarahana anaty vilany iray daholo. Oui, dia maka basilic a. Basilic tsy adinon'ny chef mihitsy a. Ah, ka spaghetti zany ohatra mila basilic foana. Voilà. Spaghetti mila basilic foana. Raha ny tena izy zany mba manome tsiro anazy. Hmm? Zay a, ao anaty vilany zany zao a, dia spaghetti eo ampovoany eo a, blanc de poulet a, oignon a, l'ail a, voatabia a, basilic a, poivron vert a, hmm? Aloha dia maka fromage a, tokony ho 50 grammes dia Atao en dé koa ny fromage. atao en dé koa. Matsiro izany chef a. Mbola tsy masaka akory dia dia matsiro ndriky. Ny ingrédients Dia ataoko dia mahita. miparitaka. Dia Dia mahita hoe matsiro. maka menaka dia asiako filet d'huile ao anatiny ao. Voilà. Asory doly amizay reny. Hmm? Miala. Eto tsika manaraka tsara lah zandry a. Satria zany aloha matoa elah mbola mpianatra dia zandriko elah zany ary tena zandriko mihitsy. Voilà. Alefa tsika 3000 2500 degrés ny afo. Efa misy rano mafana vonona ato an, dia asiako rano an, tokony ho atsasa litre. Ataoko eo amin'le spaghetti le rano mafana no alefako na rano mangatsiaka ary mety an, amin'izay le le paty tonga dia efa mba Tonga dia vetivety dia masaka. Hmm. Dia efa malemy ohatr'izay spaghetti an, dia tsindriko kely. Dia maka sel dia poivre. Ampiana sira sy poivre. Sira sy poivre. Tonga dia mitambatra daholo izany. Le Zay tena ka izy nampiana- mpianatra koa mpianatra tonga. mihitsy. Ie. Zaranao sy tonga dia mangahazo maina ary nataoko ato dia poivre. Fa eo tsika mahita izy. Mangahazo maina sy poivre kosa ve chef dia mba ihany. Dia raha avy eo an, saromako ny vilany an, dia ampiakariko 3500 watts ny fatana. Averintsika ny zavatra ilaina teo soa an. Spaghetti an, anaty vilany an. Tonga zany dia mba vilany mba omby ny halavan'ilay spaghetti. Spaghetti an, blanc de poulet an, oignon an, l'ail an, poivron an, voatabia an, dia poivre an, dia sira an, huile an, fromage en dés an, izay an ny ao anaty vilany tonga dia mipetraka ao an, dia afaka amin'izay zany salama tonga dia manao manorana boky aloha. Tsika sinon hisainty kely an. Fa misy eo amin'ny folo minitra eo mahandro an'io an, sainty kely tsika. Fandalana mampiditra eto amin'ny mbs. Isan'andro amin'ny enina ora sasany maraina. Aza adino ny Best Of isak'alahady amin'ny iray ora tolakandro. Miaraka amin'ny Chef Marius. Pause kely folo minitra tsika teo a, dia tafaverina eto ambony plateau indray. Nanao ahoana izy tao chef? Ah, folo minitra tsika teo no nanao naka pause kely a. Tsy tsy aritra aloha mbola misy kely amin'ny telo minitra eo. Ny nahatonga antsika indrindra fa ianao tsara taratra ao a, dia isan'ny Patricia mpanao make-up. Zany. Coucou Paty. Io numéro an'i Patricia io mandalo ambany io a, eo aloha mba mijanona eo numéro a, Patricia dia manao a esthéticienne à domicile. Miantso nareo dia efa tonga dia tonga Patricia fa sipa manja kely zany a. Tena sady taviny Tena zany. manja. Tsy taviny, tsy taviny fa Tsy taviny. sady fijorony zany ny volony a. Manja kely mihitsy. Tonga any an-tranonao izy a, amin'ny fotoana izay ilainao miteny hoe amin'ny 10:10, amin'ny 10:10 02 secondes izy tonga aminao mandondona eo am-baravarana. Patricia, io numéro-ny a, esthéticienne à domicile nanao ny make-up ny soa fa za moa zany efa bokosy hatramin'izay dia tsy mila an'izany intsony. Merci Paty. Eo ary a, Tena. asotsika amin'izay ary ty a. Ie. Rano atsaka litatra no nampiarahana tamin'ilay fangaro rehetra teo a. Oh oui. Ie. Ao anatin'izany a ny spaghetti, tongolo, voatabia, ah, inona koa izy teo? Poivron vert, ny basilic tsy adino. Dia blanc de poulet, dia nisy koa ny fromage en dé daholo izay rehetra rehetra izay. Ampidiniko kely ny afo a. Ia. Ataoko 200 degrés. Ohatran'izao zao ny patiny. Ohatran'izao ny patiny. Manitra. Dia asiako a crème fraîche a, tokony ho ny efatry ny sotro a, sotro lehibe. Asiako beurre a, Crème fraîche a. dia tokony ho beurre. 25 grammes a, ataoko a en petit dé ohatr'izao koa a. Fa io zany tsy mijanona dé avy eo a, io mitsonika avy eo. Averiko ambony afo a, 3 minitra fotsiny a, ataoko feu vif, zany hoe 3500 watts. 3500 watts. Izy ity moa zany chef tsy ritina fa asiana asiana ranoranony kely ohatran'io. Tsisy ranony io fa saosy io. Saosy. Samy hafa mihitsy ny ranony sy ny saosy a. Samy hafa ny ranony sy ny saosy. Avelako. Zany hoe manatsonika an'ilay beurre fotsiny zany no. Aloha ohatrany tsy ampy efatry ny sotro ilay crème fraîche teo a. Ohatrany intelo angambany iny a. Voilà. Ok. Dia avela kely Crème ohatran'izao. fraîche a, crème fraîche a, dia beurre no nanampiana an'ilay fangaro rehetra teo. Dia aroroana tsara. Avela kely a. Dia andramako kely ny sirany a. Io manao ahoana ny sirany a? Ao tsara? Tonga dia amin'ny oui. Dia efa hanomana lovia amin'izay a, anaovako azy. Hanomana lovia anaovako azy a. Ty ataoko eto a, ty ataoko eto a. Pince spaghetti tsy adinoko a. Dia Avela angotrangotraka tsara eo zany izy mandra-pitsonika an'ilay beurre teo. Mipetraka kely eto a, ty chiffon ty a. Nasiako an'ity. Voilà. Dia lasa amin'izay tsika. Alaintsika amin'izay ary le spaghetti a. Mampite-hihinana be. Eo nareo miteny ahoana ary ny fivoakan'io. Zao indray nareo miteny mampite-hihinana be. Koa tena izy nafangaro tao daholo ohatry ny hoe tsy mahazatra mihitsy ny tonga dia miaraka alefa ao daholo izy Zany hoe rehetra. 10 minitra zany ianao ry zandry a. Manao boky. 10 minitra zany izy a. Kaloha, Milamina tsara am-panaovana boky a. Mitaingina ao ny sakafony a. Avy eo izy mivoaka matsiro be. Tsy eritreretina mihitsy. Alefantsika ny akoho a, légumes. Légumes. Tongolo ve chef dia légumes? Oui. Fa tozan'ny fruit indray ve ny tongolo sa sa voamaina? Ah, tsy fruit fa tsy classé ao anaty légumes sa classé ao anaty Ny voatabia tompoko a dia tsy classé ao anatin'ny légumes fa fruit. Voatabia, oui, voatabia ao anaty légumes fa Ah, voatabia ao anatin'ny fruit fa tsy légumes. Fruit. Voatabia ao anaty fruit. Ao anatin'ny classe ny fruit a ny voatabia. Ie, matsiro izy zany. Zany tsipika kely eto aloha ty a. Vonotsika ny afo a. Sakafo an'olona iray ve no ataon'ny chef teo? Sakafo an'olona anankiray. Tsy lany indray. Le akoho tokony nataon'ny chef betsabetsaka fa tsy le Ka spaghetti. olona iray nge io e. Ka eny e. Dia asisika basilic décor a. Io voatabia kelikely anankiray io, io voatabia anankiray io. Dia antsy. Voatabia. Dia antsy. Dia antsy. Anao rose indray nga. Anao bravo maman indray aho izao. Tsy adin'ny chef mihitsy ny rose iny a. Ty zany no atsiarovanareo anaty a. Chef Marius dia tia foana. Na ny 2040, na 2050, na 2060. Dia mbola rose ihany. Rose, rose anao, manambaka rose. Raozin'i Gasikara, Gasikara madeoty. Za aloha tsy mahay an'izany hira izany koa dia tena Rose tsy aza haiko voamaly. izany koa na fa tsy haiko izany. Voamaly. Dia alaintsika ilay izy an. Dia Atao décoration Ataontsika ilay Dia rehefa avy eo an, basilic sy akisakitsika kely aloha ity. Dia fafatsika kely ny latabatra. Fafatsika kely ny latabatra. Dia makitsika ny essuie-tout. Oui, efa paré izany ilay sakafo izao. Masika essuie-tout. Folo minitra teo no nanengenana anazy teo ambony afo a. Tonga dia nitambatra tao daholo ny ingrédients rehetra amin'ilay natokana ho an'ny mpianatra tsara mihitsy. Afaka manao boky tsara izy mandra-piandry anazy masaka. Voilà! Zay ny sakafontsika androany an, dia mino sy manantena ary zandry an, sy na mpianatra namanao koa an, fa nahafapo anao tsara iny nahandro iny andro alahady ozy izy nao an, tsy maintsy manao boky an, tsy maintsy mahandro sakafo an, raha ohatra ka tonga le un un le sakafo ao dia efa tena faly hoe chef Maurice ange tonga tato e! Zay ny fandaharantsika soa dia hametraka veloma ho an'ny mpijerintsika. Eny ary. Dia misaotra antsika rehetra tany an-trano nanaraka hatramin'ny fandaharana mafilotra. Aza adino isa-maraina amin'ny enina ora sasany. Fa tsy asiana tsy aritra, ao amin'ny Azerica no mivarotra fitaovana toy izao namatsy fitaovana Chef Marius, i Patricia nanao ny make up, ny mafilotra dia ny aprod technique ny mafilotra io ambany io koa, io koa numéro sao dia renareo sao dia hoe hanao mariage nareo dia mitady hoe hoe izay marina vidéaste, grave zany an, mitady vidéaste. Monsieur Njiva, tiako tena anarany hoe Monsieur Njiva, dia io ny anaran'ny maison de prod-ny an, dia io. Na koa ary hoe hanao shooting nareo atsovy dia iny an. Eny fa dia veloma tompoko manaraka indray, mandra-pihaona indray.